Trano lehibe iray misy ny asa fanitarana no niotsaka androany alarobia tamin'ny sivy ora maraina teo eo. Olona iray no maty noho io loza io, raha ny vaovao nampitainy avy ao amin'ny sampana vonjitaitra ao amin'ny hôpitaly Ravoahangy Andrinavalona ary no amafisiny avy ao amin'ny sampana mpamonjivony. Olona fito hatramin'ny sivy kosa no voalaza fa naratra raha ny vaovao nampitainy ireo sampana ireo ihany. Araka ny fitantaran'ny mponina manodidina dia mpiasa 50 hatramin'ny 80 no niasa teo an-toerana androany alarobia. Asa fanitarana ny trano izay sady toerana fanangonana entana no nataon'izy ireo tao amin'ilay trano. Tsy mbola fantatra treto ny nahatonga ny loza ory zareo teo anivon'ny sampana mpamonjivony. Nirotra niditra tao amin'ilay trano ny mponina manodidina, indrindra ireo manana havana sy fianakaviana niasa tao saingy voasakana teo am-bavahady. Omaly talata no nalainam-bavany teo anoloan'ny fampanoavana ireo olona folo mahery voarohiroho nanao herisetra sy fanakorontanana ary fanimbana fananana tao amin'ny Oniversiten'Antsiranana ny alatsinainy hariva teo. Ny dimy tamin'izy ireo no voalaza fa nampidirina mponja vonjimaika raha nitatitra nataony avy amin'ny zandarimariam-pirenena. Raha tsy ahiviny dia noho ny fahatapahan'ny jiro sy ny rano teny amin'ny oniversite no nampiakatra ny atezeran'ireto mpianatra ireto ka nahatonga azy nanao fihetsiketsehana. Torabato sy fandorana kodiarana no nanomboan'ny hetsika. Antota taratasy ary siva maromaro no voalaza fa may ary solosaina telo no may raha nitatitra nataon'ny mpitandro filaminana. Fampidirana ambalam-pamonjana fiara avy hatrany no sazina azo ny fiara mpitatitra entana anankiray tratra ny mpitandron'ny filaminana nitatitra entana tsy ara-dàlana. Toaka gasy 80 sy 100 litatra sy vato malasita milanja 0.5 taona tsy ara-dàlana ny voalazany zandarimariam-pirenena Vaovao Antsirabe fa notaterina ity fiara ity. Ny alatsinainy 25 Janoary lasa teo no sarona ilay fiara. Nandritra ny fisavanana ataon'ny polisy misahana ny fifamoivozana no nahatratrarana ireo entana ireo ka tao anaty gony saribao miisa 20 nahitana izany, hoy ny famitam-baovao. Efa nalefa any amin'ny sampandraharà miandraikitra ny momba azy ny vato. Andrasana ny fandoavan'ny tompony lamandy ary hodorana imasony avokoa ireo toaka gasy 80 sy 100 litatra. Mariana fa tsy mbola mipetraka treto ny lalàna mamela malalaka ny fivarotana toaka gasy eto Madagasikara raha ny fanazavana ataon'ny zandarimaria tao Antsirabe hatrany.